tenak'izay miteny dia dokotera Tazidinonjana Narmoy Silvio, vétérinaire sanitaire aty amin'ny faritra Vadivavy district Mananjary. Raha ny tenako manokana dia efa 4 taona zao no nanao an'ity asako ity, satria nanomboka tamin'ny 9 marsa 2024 no nanomboako an'ity asa ity. Tao aorianany navitako nanaovako an'le fiarina zany dia tsapako hoe nisy fiovana le izy teo anatrehan'ny asa nataoko, satria voalohany indrindra aloha raha taloha ny tenako tsy dia nanana tahiry tamin'ny resaka zezika ohatra na sakafom-biby piompy izay tena ilainy ambanivohitra betsaka amin'izao fotoana izao, satria raha hitantsika amin'izao fotoana izao dia nirona ny anatin'ny fiompiana sy ny fambolena daholo ny ankabeazan'ny vahoaka. Tao anatin'izay dia nanampy anahy kokoa le izy tamin'ny fividianana entana maromaro kokoa, zany hoe afaka mamatsy ny filan'ny mponina zany sy ny tambanivohitra zany ny cabinet vétérinaire ity. Tanjona vaovao mbola faniriana moa zany hoe mbola hitohizan'le izy, satria raha ny teto toerana aloha no vita ny tahiry, nefa mbola maro ireo toerana any ambanivohitra any izay mila anazy ity, nefa noho ny fivezivezena sy ny falaviran'ny toerana sasany dia lasa misy sakana ho an'le tantsaha manokana ny fividianana an'izay entana ity, satria eo ny fitaterana anazy makany nefa ny toerana lavitra. Dia ny tanjana zany mba hanaparitahana na hoe hanokatra fivarotana ray, hanakaikaizana kokoa ny mpiompy sy ny mpamboly any ambanivolo any. Mametraka fisaorana ny Andriamatoa Filoham-pirenena nanao an'ity fiarina ity, satria tsapa fa dia manampy, ary tena manampy tokoa le izy amin'ny fanitarana sy fampivoarana ny orinasa majinika ary manentana antsika namana izay mpandraraha mba hanao ity fiarina ity, satria manampy ary tena manampy izy, satria tsy vitany hoe mora ny zana-bola fa tena afaka anitaranao tsikelikely ny asa ataonao.